Dia ny tanjona tena imasoana izany hoe ho entina hampivondronana indray mandeha ny miteraka avy amin'ny faritra any atsimo iny, indrindra fa ny Mahafaly, indrindra indrindra fa miparitaka ny zanak'Ampelezan'izy io. Dia hoe zana vondrona toerana anankiray izany mba hoe hitodi-doha mankany atsimo rehefa mitady ravinahitra aty lavitra aty dia mba entina hahay hitsinjo ny havana izay hita fa sahirana. Dia sahira eo amin'ny lafiny pivelomana indrindra indrindra, eo koa ny asa ratsin'ny dahalo manomboka fa somary tafiditra any atsimo ny asa ratsin'ny dahalo izao dia mba ezahana izany hoe inona ny mesure ho raisina ho entina hamehy ny fivokatry ny dahalo satria ny ny any atsimo ny fambolena sy ny fiompiana no foto-piveloman'ny olona avy any atsimo ka ireo zavatra ireo raha vao tsy voafehy ireo latsa ny masomboly indrindra indrindra fizarana masomboly ny asa ratsin'ny dahalo dia somary sahirana ihany ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny anankiray.